Miarahaba antsika vahoaka Malagasy. Araka ny fotoana izay nomeko moa fa androany ny resako momba an'ilay vidéo izay nataon'i Andriamatoa Solombavambahoaka Madagasikara izay voafidy tany Mahajanga, Majunga. Alohan'ny hanehoako ny fomba fijeriko amin'ny zavatra niresahan'ny député Afakandro Christian iny dia mba tiako zany hanasa antsika rehetra izay mbola tsy nahita iny vidéo nataony solombavambahoaka Afakandro Christian iny, ho anareo izay mbola tsy nahita, mba iangaviako an-tanan-droa mba hijery ilay vidéo nataony sy hihaino hatramin'ny farany. Ho anareo izay mbola tsy nahita, vahoaka Malagasy izay mbola tsy nahita, indrindra indrindra isika any amin'ny faritany, indrindra indrindra isika any amin'ny province. Iangaviako an-tanan-droa raha mbola tsy nahita an'izany nareo izay mahita an'ity vidéo ataoko androany ity dia mba jereo aloha ny vidéo nataon'i Afakandro Christian Andriamatoa Filoha Solombavambahoaka. Ho antsika izay efa nahita moa dia hitondra fomba fijery sy fanazavana amin'ilay vidéo nataony. Fa ny zavatra tiako tenenina eto androany zany mahakasika an'iny vidéo iny satria anisan'ny zavatra noteneniko kokoa hatramin'izay hatramin'izay ary hafatra nataoko tamin'ny Gasikara Fenosoa, ry Laza Razafiarison, anisan'ny tafiditra tamin'ny resaka niresahan'ny Afakandro Christian amin'ny resaka hoe fahasimbana toe-tsaina malagasy. Ny tiako tenenina amintsika androany dia izao. Raha ohatra isika any amin'ny faritany, any amin'ny région rehetra rehetra amin'ny sisintany tsy tonga saina, tsy mifoha amin'iny vidéo nataon'ny député Afakandro Christian iny de tsika zany no olo fa tena tsisy ilàna anazy ambony tany eto. Zaho dia miteny antsika amin'ny faritsy iaby, amin'ny province iaby. Lafa tsika province N io tsy tonga saina amin'ny video nataon'i Afakandro Christian igny de tsika tsy misy ilagna anazy ambony tany eto, tsy misy maha olombelo antsika satria tsy manan-doha, tsy manam-betso, tsy managny maha izy antsika. Satria fa agnatin'ny rano resahako iaby regny rano resahin'ny député Afakandro Christian regny. Ka sahala amizay zany le raha tiako teneny hoe laha tsy tonga saina amin'igny tsika iaby de tsy tonga saina koa ary tsy misy ilagna anazy ny momba antsika. Zay zany ny raha tiako ho volagny amintsika amy faritany, amy région iaby iaby, tsika amy la côte iaby iaby, satria raha ny volagniny regny zany misy porofo, maro porofo azo rambesitagna ary azo porofoina ary hita maso hitan'ny rehetra rehetra. Zay mahakasika an'iny satria matetiky mantsy dia voizina le resaky hoe mivoy hoe mivoy adim-poko hoe raha vao manonona côté sy plateau zany ianao a de avy ry mpisolelaky. De avy ny ao amle le cible agnatin'le raha resahana dia miteny hoe hoentina hagnapepoana sy hanapenam-bava anao de hoe mivoy adim-poko e, non, non. Fagnapepoantsika, fa fagnapepoanay mpiteny eto amin'ny tambajotra serasera zany. Ary misy koa antsika amin'ny lakôty lakôty any mpisolelaky de anisan'ny miteny an'io koa, ah tsy mety resaky zany fa mivoy adim-poko. Tsy mivoy adim-poko fa raha nana porofo zany ary ny resaky côté haut plateau tsy resaky foko velively, maro ny merina mipetraky any amin'ny sisintany, maro ny ko ny sakalava, ny tandroy, ny betsimisaraky, ny sianaky mipetraka ao Antananarivo. Dikan'izany zay Malagasy rehetra mipetraka any amin'ny sisintany dia côté ny anarany, ny Malagasy rehetra avy any amin'ny sisintany mipetraka ao Antananarivo dia haut plateau ny anarany, fa fanapempoana no tonga de itenenin'olona hoe mivoy adim-poko hoe tsisy miresaka foko eto, Malagasy dia ray. Iray na Sakalava na Tandroy na Merina na na Antankarana na Betsileo na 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 ino, Malagasy dia iray. Fa aza pepopepoina, aza atao fanapenam-bava ny fitenenana hoe côté sy ny plateau. Satria reny resahany zany Andriamatoa député afaka andro kristiana iny no porofo mazava, porofo azo raisina tanana ny fisian'ny fanavakavahana sy ny tsindry ila ho an'ny sisintany. Ny décentralisation fa tsy misy ny vola mivangongo ao Antananarivo, ny fahefana mivangongo ao Antananarivo, ireo mpiasam-panjakana alefa any amin'ny faritany ohatran'ny saribakoly, tanimanga, miandry teny midina fa tsy misy fahefana na dia iray aza eo am-pelatanana. Ka ohatran'izay ny zavatra tiako tenenina amintsika aby hoe laha tsy tonga saina amin'iny resaky ny ohatsy nomeny afak'andro Christian iny tsika amin'ny sisintany aby amin'ny resaky maire Diego maire Antananarivo loholona ry Lalatiana natao loholona firy moa azafady baka amin'ny sisintany. Vao manao raha kely tsy mety, tsy mifanaraka amin'ny fitondrana, ohatran'ny dokotera dokotera minisitry ny minisitry ny fahasalamana teo tamin'ny andron'ny covid iny, vao niteny zavatra marina tonga de degage ariky. Firy scandale nataon'ity olona tao loholona ty fa nanao scandale maro magnala baraka gauche à droite aty ary ariky, vao maika nameha place agnabo agny. Loholona zany anie loholona midika hoe olon-kendry, tsy haiko hoe olon-kendry amintsika ve iny olo iny natao loholona iny hum, zay fotsiny ka zay mahatonga anakahy miteny hoe la tsy tonga saina amin'iny tsika Am province fa ho matin'ny fisolelaha fisolelaha jusque farany teo farany olo tsisy ilagna anazy tsika am province tsika farany olo tsisy ilagna anazy fanambarana fanamboarana toe-tsaina fanapempoana fagnasagnagna olo mody atao Amin'ny sisintany ny premier ministre de amizay zany tonga de simba ah tsy mana tsy manavakavaka io tena tsika zany mora de mahazo toerany aby na de ze olo hoe tokotokona mena momota ampidirina ny lehibe arika ary arika atao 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 avy amy sisintany. Ny baiko nefa baiko midina iaby ery Madagasikara. Ny vola mivangongo Antananarivo ao. Reto olo namea seza reto moa de faly hoe nahazo seza tombotsoany manokana fa tsy mba mieritreritra hoe mba ino moa ny zava-misy tokoa, ino ny zava-miseho zaho nahazo seza ty. Sao de zaho avao no atao fitaovana hamotika ny faritany aby aby igny. Hum. Sao de zaho raiky avao no atao fitaovana hoe mody hanaova image tsara ery Madagascar ah nasiandreo taninjana roa nasiandreo taninjana amy seza roa nasiandreo taninjana amy seza roa. Fagnambany fanapepoana toe-tsaina io. Zay ny raha ambarako anareo. Ze rehetra entité rehetra rehetra tokony hoe zany hoe hampandraha na any amy foloalinday, tsy haiko anao fa tsy haiko, fa zao mieritreritra an'izany, amendreo place aby zany regny, de regny amizay zany la vobaiko ondreo amizay, de regny amizay zany ro avy amizay. Mampalahelo, mampalahelo, mampalahelo. Fa isika raha vao tsy mipetraka io décentralisation io a, raha tsy tonga saina tsika tanindra, indrindrandrindra nareo tanizana ameme seza fahatanitany, ame seza o, de magnadino ny taranaka manapara any amy sisiny amy faritsy agny. Anjaratsika mieritreritra, apodiko ndraiky, raha tsy tonga saina tsika hiaby a amin'iny vidéo nataony Afaka Andro Kristian iny a, dia tsika amy faritany tsisy olo tsisy ilagna anazy. Ohatsy avao ameko fotsiny zao amin'igny igny fandresany teo koa ma igny resaky Dego, Dego maire-ny Dego igny. Maro pejy niresaky ndray, pejy nisy pejy baka Dego zay niresaky momba an'igny raha igny, tapoky raha tenenindreo Dego koa, la akaty io ro hoe andramandreo kitikity, ah hahita raha reo. Mampalahelo toetsaintsika baka amy tanindrana zany, tena mampalahelo. Resakaty ro. Fa ity olo mitondra fandrosoana any Dego ty ka hatramizay ty miaro any Dego hatramizay ty zany raha azony zavatra tsy rariny a, tsy vakiany Dego loha a, fa lakaty io zany ro kity io mampibodaky vava io zany, avy reo an-dalambe mirotsaka. Zany no toetraitsika tanindrana. Zany no toetraintsika tany, c'est normal tsika da vola iaby io mivangoko ambony egny, baiko midina ry gadrao riky, sambory riky, alao tamy seza teo riky, atao, c'est normal raha tsy atsika sagnagna, tsika sagnagna. Lafa misy olo miresaky, teneno hoe ah misy miteny baka ampovoantany eo, ah tsy mety fa mivoy adim-poko ohatran'izao, iny koa tsika amy côté koa de ah tena tsy mety zany, tsy resaka adim-poko mihitsy fa resaky fitsinjaram-pahefana, resaky fitovizan-jo. Fa tsisy resaky poko apodiko ndraiky malagasy malagasy ary tsy mendrika antsika malagasy zany hiady an-trano zany. Fa le zava-misy mihitsy ro tsy rariny ary tsy mety. Bon, lava loatra resako fa apetrako ao gn'anakay hoe averiko farany alohan'ny hamarano azy hoe la tsy tonga saina amin'igny resaky ny député Afakandro Christian igny tsika provincienne io. De miomàna tsika amy baiko midina, alao teo ihany, alao teo ihany, soloany ihany, soloany ihany, tsy mahazo manao an'izao tsika amy faritany, tsy mahazo manao an'izao, mandrakizay tsika mizaka an'izay foana, zany hoe araky ny tenin'ny Afaka Andro Kristiana, io rafitra io a mila ovana ary mila apetraka ao Madagasikara ny resaky décentralisation. Resaky fédéralisme zany zaho aloha tsy pour anareo mpiresaky fédéralisme regny, tsy pour. Firenena kelikely mahantra io va hampidirina fédéral? Fa raha vao mipetraky fotsiny ny resaky décentralisation de efa milamina Madagasikara, miova rafitra io, ary ny rafitra lafa miova, ny lalàna no mamaritsy ny raha iaby. Tsy misy hoe zay tian'i Rakoto am Rabe ro atao fa ny lalàna no mamaritra ny raha iaby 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 hoe ty ny lalàna de iny ro arahy, zay ny rafitry ovana, fa la mbo tsy hanova ny rafitry io, tsy hametraky décentralisation tsika de hihinan'ny fatiny hatramy farany isika any am faritany ary tsisy fampandrosoana ho vanona zany mihitsiny, zay tamperiko agnanakay, samia mandiniky.